Mpanota very Azy izay afoinao re Ao ahy Tomponao. Ampandraiko ao ambony Voninahi-dehibe No nilaozako hamonjy Sy hanafatosana Ka fitaky Satana Sy nozoin-dozabe Azy izay afoinao re Ao ahy Tomponao. Soa be sy mahagaga no atolotro anao. Famonjena tsy vidina, famelana ny otanao. Fitiavan-tsy voafetra, lova ao an-danitra. Azy izay afoinao e, ao ahy Tomponao. Indro Tompo fa omeko ho Anao ny tenako. Ka tsy misy izay tsy foiko, Zay rehetra tianao. Eso latsa tsy ahoako, Fa ny ho mpanomponao. No zavatra kendreko, Raiso re ny zanakao. Aleloia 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 Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy eran-tany aho an Amini anaran' i Jesosy Tompo anio alakamisy faha 26 ny volana desambra 2024 Ry hava-malala ao amin'ny Tompo raha henontsika ny hira teo raha ohatra ka nihira koa ianao niaraka tamiko dia tsapanao tsara le hira raha hainao fa manambara ny amin'ny nahafoizan' i Jesosy ny ainy. Nahafoy ny ainy ny Tompo mba ho antsika izany. Iza moa no olona hahafoy ny ainy ho an'ny olona anankiray? Ny ray aman-dreny angamba, ny reny na ny ray, mety hahafoy ihany ny ainy ho an'ny zanany. Fa maro ny handà, maro ny handà mihitsy hanome ny tenany ho an'ny olona anankiray. Jesosy Izy name ny tenany ho antsika. Nafoiny ny ainy ho an'izao tontolo izao. Na dia tsy mendrika aza isika, na dia tsy mendrika aza isika. Nefa ny Tompo dia nomeny ny tenany, nalatsaka ny rany noho ny tsy fahamendrehantsika. Noho ny tsy fahamendrehantsika dia hanolotra ny ainy Jesosy. Ry havana, manasa anao hiara hivavaka amiko aho, aloha handraisantsika ten'Andriamanitra hibebahana. Hivavaka isika hidera an'Andriamanitra, ary hankalaza Azy tsika satria mbola nomeny fotoana ahafahantsika mivory toy izao. Mivory toy izao, henointsika indray ny Teniny amin'izao andro alina mangina izao, ahafahantsika hibebaka satria mbola misy ny fotoana ahafahantsika mibebaka eo anatrehan'i Jesosy. Misy ny tsy afaka mibebaka intsony. Isika dia mbola nomen'ny Tompo famindram-po. Hivavaka isika aloha hidera an'Andriamanitra ary hiantso ny Fanahiny Masina hanatrika antsika eto, hitarika antsika eto, Izy mihitsy no hiasa amin'ny alalantsika tsirairay avy. Na oviana na oviana no henonao izao fotoam-bavaka alina fiambenana izao. Hivavaka isika Tompoko. Jesosy Tompo ô, misaotra midera Anao. Misaotra mankalaza Anao Jesosy satria noho ny fitiavanao anay no mbola afahanay Jesosy miantso Anao, no mbola afahanay Jesosy a hidera ankalaza Anao. Satria Ianao no Andriamanitra, Ianao no Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Ianao rery ihany Jesosy o no mendrika ho deraina, Ianao rery ihany no mendrika ankalazaina, Ianao rery ihany Jesosy o, Ilay Masina sy Mahery indrindra. Miantso Anao izay Ray malala o, amin'izao andro alina mangina izao. Midera Anao Ray, manaja Anao, manome voninahitra Anao, satria tsy mendrika izahay. Zinona moa izay Jesosy, nefa mbola notiavinao ihany. Araka ny hira teo Ray malala o, dia nahafoy ny ainao Ianao. Nahafoy ny ainao anao Jesosy o noho ny tsy famendrehanay. Ka misaotra anao Jesosy, midera anao Jesosy, mankalaza anao Jesosy amin'izao andro alina izao. Amin'izao andro alina izao Jesosy o, ka mangataka ny fanatrehanao, ok ianao Tompo anatrika anay eto. Ok ianao Tompo hihaino, hihaino Jesosy o izay rehetra ho entinay eo anatrehanao Jesosy satria hibebaka aminao izay, hibebaka eo anatrehanao izay Jesosy rehefa avy eo. Ka mangataka aminao Tompo malala aoka anao hikasika anay amin'ny alalan'ny teninao mba hibebahanay Jesosy. Mba hanantonanay anao Jesosy malala o satria ianao no Andriamanitra, ianao no tompoina, ianao no ankalazaina Jesosy. Ho avy ianao Tompo, ho avy ianao Tompo. Ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra, ho avy any amin'ny rahona lanitra Ianao. Ka nahoana Jesosy ô, izahay eto amin'ity tany ity? Ka mangataka aminao Tompo malala ô, ok Ianao Jesosy hampibebaka anay, ok Ianao Jesosy hanamboatra anay, satria Ianao Tompo ô, Ianao nolotra ny ainao teo ambony hazofijaliana ho any fahotanay Jesosy. Mba ho afaka izay. Ka misaotra Anao Jesosy, midera Anao Jesosy, ny amin'ny famindram-po, ny amin'ny fotoana mbola afahanay mivavaka toy izao, mbola afahanay miantso Anao, mbola afahanay hidera Anao, mbola afahanay Jesosy o, andohalika eo anatrehanao izay afaka mandohalika Jesosy. Hiantso Anao Tompo hangataka fifonana Aminao ary Matoky izay Tompo Ianao ny hanamboatra anay, hanamboatra anay Anao Jesosy malala o, mba ho mendrika eo anatrehanao izay. Ho any amin'iza moa izay Tompo o, raha tsy ho any Aminao irery ihany. Ka misandrata Jesosy, misandrata Jesosy o, ary mangataka ny Fanahy Masinao, aoka ny Fanahy Masinao, aoka ny Fanahy Masinao irery ihany no hameno anay. Aoka Ianao Fanahy Masina handray ny contrôle ny momba anay tsirairay avy, izay tsirairay avy izay mivavaka eto na oviana na oviana no hainoan'ny mpanomponao sasany izay tonga koa hihaino Jesosy o, ok ianao Fanahy Masina no hiditra an-tsehatra ny amin'ny momba anay tsirairay avy ka misaotra Fanahy Masina, misaotra Anao, midera Anao, mankalaza Anao satria mbola mamindra fo aminay Ianao amin'izao farany taona izao, misaotra, misaotra Fanahy Masina, misaotra Jesosy o, Aleloia, Aleloia, Aleloia. Amen. Aleloia. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, anio izany isika dia handray Tenin'Andriamanitra fohy. Ny Tenin'Andriamanitra fohy izay horaisintsika anio hibebahantsika dia araka ny hira teo. Araka ny hira teo dia manambara mihitsy izany ny hira teo fa hoe nahafoy ny ainy izany Jesosy mba hanavotany antsika. Araka ny teniko hoe isika ve dia mahafoy ny aintsika koa ho an'ny hafa? Mahafoy ny aintsika ho an'ny hafa ve isika? Raha misy olona tonga eo alohantsika ka miteny le olona, raha olona tsy fantatsika moa izany, ka miteny le olona hoe ho vonoina izany iny olona iny, dia raha miteny izy hoe ianao ve afaka hisolo azy, dia inona no ambarantsika? Inona no ambarantsika? Iza amintsika zanak'olombelona no hanaiky hitondra ny heloky ny hafa ary hanaiky ho faty eo alohany eo alohan'ny Tompo ho an'ny olona anankiray na olona tsy fantatsika io? Jesosy nefa nanolotra ny ainy ho an'izao tontolo izao, an'izao tontolo izao, satria asan'ny tanany isika, tiany isika, maminy isika, dia ny Tompo mihitsy nanolotra ny ainy mba ho voavonjy isika tsirairay avy. Mba ho voavonjy isika. Fitiavan'Andriamanitra lehibe izany. Tsy takatra heverina ny ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Izany fitiavana izany dia tsisy toa azy. Isika tsy mahay mitia. Jesosy no nahay nitia antsika voalohany, izay tsika vao mahay mitia. Ny Tompo irery ihany no afaka manavao antsika, afaka manamboatra antsika, afaka mamela antsika. Ny Tenin'Andriamanitra izay raisintsika anio dia ao amin'ny bokin'i Matio. Ao amin'ny bokin'i Matio toko fahafolo. Matio toko fahafolo. Vao teo vao teo mihitsy ny Tompo no namehy ahy an'izao teny izao. Vao teo vao teo mihitsy ny Fanahin'ny Tompo namehy ahy izao teny izao. Horaisintsika ny Tenin'Andriamanitra Matio toko fahafolo. Matio toko fahafolo a, horaisintsika ny eo amin'ny andininy faha 34 ka hatramin'ny andininy faha 39. Eo no novakintsika aloha hatreo aloha, hatreo aloha novakintsika. Matio toko fahafolo andininy faha 34 ka hatramin'ny andininy faha 39. Dia hovakintsika ny teny amin' anaran' i Jesosy Tompo. Ny titre ato amin' ny Baiboliko dia mivaky toy izao amin' anaran' Jesosy Tompo hoe, Tsy fiadanana fa sabatra. Tsy fiadanana izany fa sabatra. Inona moa ny dikan'ny hoe tsy fiadanana fa sabatra? Ho hitantsika ny tenin'Andriamanitra. Hoy ny teny amin' anaran' Jesosy Tompo andininy faha-34. Ary aza ataonareo fa tonga hitondra fiadanana ety ambonin'ny tany aho, fa tsy tonga hitondra fiadanana aho fa sabatra, fa tonga aho hampifandrafy olona amin'ny rainy, ny zanakavavy amin'ny reniny, ary ny vinantovavy amin'ny rafozambaviny, ary ny ankohonan'ny olona ihany no ho fahavalony. Andiva 37. Izay tia ray na reny mihoatra noho ny fitiavany ahy dia tsy mendrika ahy, ary izay tia ny zanalahy na zanany vavy mihoatra noho ny fitiavany ahy dia tsy mendrika ahy. Izay tsy mitondra ny hazofijaliany ka tsy manaraka ahy dia tsy mendrika ahy. Izay mamonjy ny ainy no hahavery azy, ary izay mahafoy ny ainy noho ny amiko dia hahavonjy azy. Atao tohizantsika ihany ny teny hatramin'ny farany, hatramin'ny andininy farany toko fahafolo izany. Andininy fahefapolo tsika izao. Izay mandray anareo dia mandray ahy, ary izay mandray ahy dia mandray izay naniraka ahy. Izay mandray mpaminany satria mpaminany izy dia handray ny valim-pitian'ny mpaminany. Ary izay mandray olona marina satria olona marina izy dia handray ny valim-pitian'ny olona marina. Ary na zovy na zovy no manome rano mangatsiaka na dia eran'ny kaopy ihany aza ho sotroin'ny iray amin'ireo madinika ireo satria mpianatra izy dia lazaiko aminareo marina tokoa fa tsy ho very ny valim-pitiany. Amen. Aleloia, aleloia. Tsara be ny tenin'ny Tompo. Io nomen'ny Fanahy Masina vao teo, vao teo, vao teo. Aleloia. Tsara be ny tenin'ny Fanahy Masina. Eto izany ny tenin'Andriamanitra dia manambara amin'ilay hira nononintsika teo, ilay hoe nahafoy ny aiko aho. Jesosy nafoy ny ainy ho antsika. Raha nafoy ny ainy ho antsika Jesosy dia misy antony tokony hafoy koa tsika ny aintsika ho an'i Jesosy, ho an'i Jesosy, ho an'i Jesosy, fa tsy ho an'olon-kafa. Amen. Tokony hahafoy ny momba antsika manontolo isika ho an'i Jesosy irery ihany fa tsy ho an'olon-kafa. Tokony isika hitia mihoatra lavitra an'i Jesosy noho ny olona hafa izay akaiky antsika indrindra. Tokony hafa mihitsy ny fitiavantsika ny Tompo. Tokony mitafotafo mihitsy ny fitiavantsika ny Tompo. Fa tsy mitovy amin'ny fitiavantsika ny vadintsika izay manambady, ny zanakatsika izay manan-janaka, ny renintsika, ny raintsika, ny renibe, ny raibe izay mbola manana an'ireo rehetra ireo izany, ary koa ny mpiray tampo. Tokony izany mihoatra lavitra noho ny fitiavantsika ny olona akaiky antsika ny fitiavantsika an'i Jesosy. Amen! Tokony isika tena hoe hijoro tsara satria ny Tompo nahafoy ny ainy ho antsika. Ary izay no mahatonga ny Tompo miteny eto amin'ito tenin'Andriamanitra ito an, fa mampitandrina antsika Izy izany, Izy mihitsy ange io miteny io e, Izy mihitsy io miteny io, tamin'izy tety ambonin'ny tany, tamin'izy tety ambonin'ny tany. Hibebaka isika rehefa avy eo. Niteny izany Jesosy tamin'io fotoana io, ary efa tonga ilay zavatra izao. Jerevo zavatra miseho eran-tany. Hoy ny tenin'ny Tompo hoe, Ary aza ataonareo fa tonga hitondra fiadanana ety ambonin'ny tany Aho. Tsy tonga hitondra fiadanana, tsy, tsy tonga hitondra fiadanana Aho fa sabatra. Amen. Niteny izany Tompo hoe aza ataonareo, ary aza ataonareo fa tonga hitondra fiadanana ety ambony tany Aho. Tonga dia ampahalalan'ny Tompo izany fa tsy moramora izany lalana alehantsika ety ambony tany. Amen. Tsy moramora ny lalana alehantsika ety ambony tany. Aza mieritreritra mihitsy hoe miaraka amin'i Jesosy dia lamina be daholo ny fiainako. Tsia tompoko. Tsia tompoko. Ny Tompo tonga dia manambara mihitsy hoe tsy tonga hitondra fiadanana aho fa sabatra. Sabatra. Ny sabatra dia ampiasaina entina miady. Entina miady ny sabatra. Anapahana zavatra, anatsindromana zavatra. Izay ny amin'ny sabatra. Tondra sabatra izany Jesosy ety ambonin'ny tany. Sabatra no entin'ny Tompo fa tsy fiadanana. Isika izany tokony mahatsapa mihitsy hoe eo Andriamanitra fitiavana, Jesosy koa fitiavana, fa na dia fitiavana ara Izy dia araka ny teny hoe tsy tonga hitondra fiadanana ety ambony tany fa sabatra. Izany hoe mila tsika izany tsika mahatsapa tsara fa ady no atrehintsika ety, ady. Ady no atrehintsika ety. Raha ohatra isika ka mieritreritra hoe tia olona hafa mihoatra an'i Jesosy dia tadidio tsara fa tsy handroso mihitsy ny ara-panahintsika. Afaka mitia ny rehetra isika fa tsy azo ataontsika mihoatra ny fitiavantsika ny Tompo ny fitiavantsika ny olona rehetra. Amen. Mila isika tena mametraka ny Tompo foana eo alohantsika na oviana na oviana, tokony eo alohantsika foana Jesosy amin'ny zavatra rehetra, na ny tenantsika raha tsy maintsy mandeha ao aoriana, ao aoriana. Fa tsy azo ataontsika eo aloha koa tenantsika hoe hay za kosa aloha dia tsy maintsy izao e, za kosa aloha dia tsy maintsy izao e. Tsia tompoko. Lasa tia tena isika amin'izay. Nefa ny Tompo nafoy ny ainy ho antsika. Nafoy ny ainy ny Tompo ho antsika. Ka tokony isika hafoy ny aintsika ihany koa ho an'ny Tompo. Jerevo ny tenin'Andriamanitra anankiray manambara hoe tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Hahavita an'izany ve isika? Hahavita an'izany ve isika? Tiava ny namanao tahaka ny tenanao, ny tenantsika mihitsy izany. Ny tenanao koa. Raha ohatra ka tianao mihoatra izany ny tenanao noho ny namanao dia efa tsy eken'ny Tompo izany. Satria tena Andriamanitra manambara hoe tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Tokony mahay mitsinjo ny hafa izany isika. Tokony manam-pitiavana izany isika. Ry havana, Aoka isika handefa ny Tompo foana alohantsika, alohan'ny zavatra rehetra, na inona na inona na inona io. Andiany fahadimy amby telopolo. Fa tonga aho hampifandrafy olona amin'ny rainy, ny zanaka vavy amin'ny reniny, ary ny vinatovaviny amin'ny rafozam-baviny, ary ny ankohonan'ny olona ihany no ho fahavalony. Amen. Ry havana, mampatahotra ny tenin'Andriamanitra amin'ity Matio toko fahafolo ity. Mampatahotra ny ten'Andriamanitra. Ny Tompo mihitsy no niteny an'io. Tonga izany ny Tompo. Izy tonga dia tonga indray izy hampifandrafy, hampifandrafy ny olona izany. Jerevo anie ny tenin'Andriamanitra eto manambara hoe ny rainy amin'ny zanaka vavy, amin'ny ny reniny, ny reniny amin'ny vinatovavy. Andraso averiko indray mpandeha, fa tonga aho hampifandrafy ny olona amin'ny rainy, ny zanakavavy amin'ny reniny, ary ny vinatovavy amin'ny rafozam-baviny. Tena hoe le olona mifanakaiky amintsika mihitsy izany no ampirafesan'Andriamanitra amintsika. Amen. Izay le izy. Izay le izy satria ny antony, io tenin'Andriamanitra io dia manambara ny amin'ny ara-panahy io. Ara-panahy io. Ahoana ny toe-panahintsika? Raha mbola tia be anao ny olona rehetra, hoe tsy manao remarque anao, tsy miteny momba anao ny olona rehetra, rehefa tena mijoro tsara ao amin'ny Tompo ianao, rehefa tena feno fahamasinana ianao dia miheverena ianao tena izay, raha mbola tsy miteny aminao ny olona hoe ianao koa dia hafahafa mihitsy ianao ity, ianao koa dia vavaka foana ny ataonao, ianao koa dia izao foana. Raha ohatra ianao ka mbola manao ny sitrapon'ny olombelona dia aoka ho fantatrao tsara fa ho tian'olona rehetra ianao. Izay ilay izy. Ho tian'olona rehetra isika raha manao ny sitrapon'olombelona. Satria ny antony, ho any amin'ny helo izany, an'i Satana izany, nofo ihany, nofo ihany, nofo ihany. Ny nofo Zao zavatra tiako, zao zavatra ataoko, hanao fety, hanao an'izao, hanao an'izao, hanao an'izao. Ho any amin'ny havako, hanao izao, hanao izao. Tsisy resaka an'Andriamanitra mihitsy aho. Tsisy resaka an'i Jesosy mihitsy aho. Hay hanao fety izay, hivory izay, hiara-kifaly izay, hidinidinika izay momba ny trano, momba izao, momba izao. Aiza ny Tompo amin'izany? Nefa ny Tompo nahafoy ny ainy ho antsika tsirairay avy. Izay no mahatonga ny zavatra miseho rehefa tena ao amin'ny Tompo isika dia tanteraka amin'ny fiainantsika ilay hoe Ampifandrafy, ampifandrafesan'ny Tompo ny olona izany. Ny olona amin'ny rainy, ny zanakavavy amin'ny reniny, ary vinantovavy amin'ny rafozambaviny. Ary ny ankohonan'ny olona ihany no ho fahavalony. Izay mihitsy, tena izay mihitsy. Rehefa tsy hitanao hoe mety araka ny ara-panahinao ny olona manakaiky anao, dia mijoro ianao, dia aminao ilay mijoro amin'ny ara-pananao iny, io no mahatonga ny fisarahana amin'izay amin'ny ara-panahin'ny tsirairay avy. Tsy mitovy intsony ny tanjona andehanana. Maro no mieritreritra hoe hay, Andriamanitra iray ihany ivavahana. Fa Andriamanitra manao ahoana ny tena ivavahana? Andriamanitra manao ahoana? Andriamanitra mila fahamasinana sy ny fahamarinana. Andriamanitra tsy hifangaro amin'ny loto mihitsy. Tsy mankasitraka loto mihitsy Andriamanitra. Raha mbola misy fijangajangana anatin'ny fiangonana anankiray ka tsy mananatra hitondra fivavahana, raha mbola misy zavatra maloto ao dia tadidio tsara fa ny Tompo tsy afaka manatrika mihitsy. Andriamanitra manatrika ny fivoriana masina tsy aroroam-paharatsiana, tsy aroroam-paharatsiana. Izay ihany ny etrehan'ny Tompo, satria Izy masina. Masina Andriamanitra ka tsy azontsika vazivaziana. Fa izay afafintsika zanak'olombelona ihany no hojinjaintsika. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Izay afafintsika ihany no hojinjaintsika zanak'olombelona. Ry havana, tia antsika ny Tompo. Tia antsika ny Tompo. Andifa 37. Izay tia Ray na reny mihoatra noho ny fitiavany ay dia tsy mendrika ay, ary izay tia ny zanany lahy na zanany vavy mihoatra noho ny fitiavany ay dia tsy mendrika ay. Amen, hitanareo izany? Izay ilay izy. Izay ilay voambarako teo. Raha ohatra ka tiantsika mihoatra lavitra ny renintsika na ny raintsika, tiantsika mihoatra lavitra noho i Jesosy, dia inona hoy ny Tompo miantso antsika anio? Tsy mendrika ahy hoy Jesosy, tsy mendrika ny Tompo izany isika. Tsy mendrika ny Tompo izany isika. Ary mbola ampiny koa raha hoe raha misy izany ny olona tia ny zanany lahy na zanany vavy mihoatra noho ny fitiavany an'i Jesosy izany dia tsy mendrika koa an'i Jesosy. Isika izany ambaran'ny Tompo eto. Raha manan-janaka lahy sy vavy ianao, raha manan-janaka ianao na vavy fotsiny zanakanao na firy zanakanao dia voambara ho antsika ny teny. Tsy mendrika ho an'Andriamanitra, tsy mendrika ho Azy isika raha ohatra ka tia ny zanaka antsika na ny renintsika na raintsika mihoatra noho ny fitiavantsika an'i Jesosy. Tsy mendrika an'Andriamanitra. Tonga dia vita hatreo, tonga dia vita hatreo, tsy mendrika ho an'Andriamanitra. Ary io koa ny tenin'Andriamanitra, eto ary mbola lehibe indrindra, hoe izay mamonjy ny ainy no hahavery azy. Ary izay mahafoy ny ainy noho ny amiko dia voavonjy azy. Amen. Eo izany. Ny tenantsika mihitsy koa izany io. Raha ohatra isika mieritreritra hoe hahavoavonjy ny aintsika isika hoe ny tenako, zahako hamonjy ny tenako aho, dia manambara tsara ny tenin'Andriamanitra, ny Tompo izany manambara tsara amintsika eto an. Fa hahavery ny aintsika isika, hahavery ny aintsika isika raha ohatra ka mieritreritra hoe hamonjy ny aintsika. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Fa izay kosa mahafoy ny ainy izany, raha fointsika ny aintsika ho an'ny Tompo, fointsika ny aintsika ho an'ny Tompo, dia havoavonjy ny aintsika izany isika. Hiditra any an-danitra izany isika, izay tian'ny Tompo ambara. Raha ohatra ny aintsika io, io no eritreretintsika foana, kolokolo an'io, manamboamboatra an'io, mieritreritra foana ny hahasoa ny tenantsika foana isika, dia hahavery ny aintsika isika. Hahavery ny aintsika isika. Fa raha ohatra ny Tompo no apetraka antsika voalohany amin'ny fiainantsika, dia hahavoavonjy ny aintsika isika. Mazava tsara ny tenin'i Jesosy eto, mazava tsara. Raha vakiana izy tonga dia efa mazava. Mazava na dia vakiana fotsiny ara. Fa ny Tompo te hampatsiahy antsika mila hibebahantsika, Fanahy Masina moa izany mampatsiahy antsika eto mila hibebahantsika mba tsy hiahintsika momba ny tenantsika sy momba ny hafa fa tokony ny Tompo aloha, ny Tompo aloha dia ny Tompo no mandamina ny manaraka rehetra. Izy miahy antsika sy ny ankohonantsika sy momba antsika rehefa tena hoe petrakintsika amin'ny Tompo momba antsika rehetra rehetra rehefa Izy ny alohantsika. Izay ny amin'i Jesosy. Izy aloha. Izy aloha. Dia Izy no miahy zavatra rehetra. Andininy fahefapolo. Izay mandray anareo dia mandray Ahy. Ary izay mandray Ahy dia mandray izay naniraka Ahy. Amen, hatreo aloha. Izay mandray an'i Jesosy izany, izay mandray anareo dia mandray, izay mandray an'ny mpanompon'Andriamanitra izany, raha mpanompon'Andriamanitra ianao eto. Raha ohatra misy olona mandray anao, izany hoe mandray manahoana moa izany? Mihaino ny fitoriana ataonao, fitoriana marina kosa anefany, fitoriana marina, manambara an'i Jesosy, fa tsy akory ny tenantsika no ambarantsika hoe hay, za ankoatran'izao ako dia raha ohatra ka izao dia mahazo vola be ianao na ohatr'izany, raha vao ohatra ka mitsinjo ny amin'ny momba anao ianao, isika izany raha mitsinjo momba antsika hoe azahoako vola iny olona iny na ohatr'izany, le prospérité, na hoe hanao fiangonana dia azahoako olona be dia be dia mahazo vola dia fiangonana mamelona anah, izay, raha vao izay dia tsy anatin'ity ten'Andriamanitra ity mihitsy. Fa ny tenin'Andriamanitra dia miteny Jesosy hoe izay mandray anareo dia mandray ahy. Ary izay mandray ahy dia mandray izay naniraka ahy. Amen. Jesosy mihitsy no ambarantsika amin'olona. Jesosy. Izy. Izy. Fa tsy resaka vola mihitsy eto. Izy no ambara. Satria rehefa miteny ny Tompo tsika, ho avy Jesosy, raiso Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao, Izy no tenenintsika. Fa miteny ohatra miteny tsika hoe ameo vola fa hitory an'i Jesosy aho, tsy ny Tompo izany ny ambarantsika eo fa resaka fitiavam-bola. Fa rehefa mitory an'i Jesosy izany isika dia tadidio tsara fa rehefa mitory ny Tompo isika dia le olona mandray an'i Jesosy. Izay mandray ny mpanompon'Andriamanitra dia mandray ohatran'ny mandray an'i Jesosy ihany. Amen. Izay no tian'ny Tompo ambara eto satria ny Tompo no ambara. Ny Tompo no ambara rehefa mitory Azy. Izy no ambara. Izy irery ihany no Mpamonjy. Izy irery ihany no famonjena ahafahantsika voavonjy eto ambonin'ity tany izay mandalo fotsiny ity ihany. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra manaraka hoe, Izay mandray ahy dia mandray izay naniraka ahy. Amen. Hitanareo izany? Izay mandray an'i Jesosy izany, Tompo indray izany no miteny eto an. Izy ihany mbola miteny eto indray hoe, izay mandray ny Tompo izany dia mandray izay naniraka azy, dia Andriamanitra izany. Andriamanitra izany. Rehefa mandray an'i Jesosy ianao, dia nandray an'Andriamanitra ihany koa satria Jesosy, Jesosy sy ny Ray dia Ray ihany. Jesosy sy ny Ray dia Ray ihany, Ray Zanaka Fanahy. Aoka isika tsapa tsara mihitsy ny votoatin'ny teny tia Tompo ambara dia ny fankatoavana an'i Jesosy eto. Izy no raisina, Izy no ankalazaina, Izy no tompoina, Izy no hajaina. Hibebaka isika rehefa avy eo, raha ohatra tsy tsapanao tamin'ny fiainanao hoe tena hoe nandray ny Tompo tamin'ny fiainanao ianao, fa ny olona nataonao teo alohanao foana teo aloha. Fa tsy maintsy ny Tompo aloha, tsy maintsy ny Tompo aloha. Dia andininy faha 41 tsika izao. Izay mandray mpaminany, satria mpaminany izy, dia handray ny valim-pitian'ny mpaminany. Aleloia. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Izay mandray mpaminany, satria mpaminany izy, dia handray ny valim-pitian'ny mpaminany. Amen. Eto Fanahy Masina dia fanazavan'ny Fanahy Masina dia izao. Za anisan'ny mpaminany fantatrareo eto amin'ny YouTube eto. Ny fandraisana hoe ny mpaminany, mpahafantarin'ny Fanahy Masina eto dia ny teny izay omen'ny Tompo, izay omen'ny Fanahy Masina izay ambarako eto. Ny faminaniana, raha ohatra ka mihaino ireny faminaniana ireny ianareo ka mankatò an'ireny dia handray valim-pitia ny mpaminany. Handray ny valim-pitia. Ny valim-pitia izay omen'ny Tompo ahy dia ahazo koa ianareo, satria nankatò an'ny Tompo ianareo, nankatò ny tenin'ny Tompo izay tonga. Satria asa no niantsoan'ny Tompo ahy, asa. Lazaiko anareo tsara fa asa goavana be io. Ary asa tena mahatahotra, mampatahotra io asa io. Satria ny Fanahin'ny Tompo no miteny, Fanahin'ny Tompo no mampiseho, Andriamanitry lanitra, Andriamanitry lanitra no mampiseho zava-miafina. Dia tena hoe asa sarobidy ary asa tsy azo anaovana vazivazy. Tsy azo anaovana vazivazy. Ka raha mandray ny teny izay ambaran'ny Tompo ianao amin'ny faminaniana rehetra dia mandray valim-pitia mpaminany koa ny Tompo. Tsara Jesosy, tsara Jesosy. Izy no manazava ny teny. Andininy manaraka, toy an'io andininy io ihany, ary izay mandray olona marina, satria olona marina izy, dia handray ny valim-pitian'ny olona marina. Amen. Zay. Raha mandray olona marina zany ianao, raha mandray olona marina isika, satria olona marina ilay izy, dia handray valim-pitian'ny olona marina. Ny olona marina dia marina atrehan'Andriamanitra. Rehefa marina ilay olona dia lasa marina koa ianao rehefa ohatra ka manaraka ny tenin'ilay olona marina. Satria ianao mandray azy dia manaraka ny tenin'ilay olona marina. Dia ahazo valim-pitia, valim-pitia lehibe any an-danitra. Andiny faha 42. Ary na zovy na zovy no manome rano mangatsiaka na dia eran'ny kaopy ihany aza ho sotroin'ny iray amin'ireo madinika ireo, satria mpianatra izy, dia lazaiko aminareo marina tokoa fa tsy ho very ny valim-pitiany. Amen. Tsara be ny ten'Andriamanitra. Na zovy na zovy hoy ny ten'Andriamanitra, manome no manome rano mangatsiaka, na dia eran'ny kaopy ihany aza, na eran'ny kaopy, ry havana, eran'ny kaopy, kely anie izany, Eran'ny kaopy, rano eran'ny kaopy. Hosotroiny iray amin'ireo madinika ireo, izany hoe ny mpianatry ny Tompo izany. Mpianatry ny Tompo. Eo ihany koa ny olona mahantra koa izany. Ny olona mahantra koa. Eran'ny kaopy, eran'ny kaopy. Satria mpianatra izy, dia lazaiko aminareo marina tokoa fa tsy ho very fa tsy ho very ny valim-pitiany. Amen. Tsy ho very ny valim-pitiantsika raha manome eran'ny kaopy isika. Eran'ny kaopy amin'ny mpianatra. Amin'ny mpianatry ny Tompo izany. Amina mpanompon'Andriamanitra izany. Ry havana, aoka isika hikarakara ny mahantra ihany koa, satria ato boky Matio ihany koa dia manambara koa ny amin'ny fanomezana ihany koa ny mahantra, any amin'ny Matio toko fahadimy amby roapolo. 25, izay no karakaraina, ny olon'Andriamanitra karakaraina dia ny mahantra ihany koa. Nefa aoka isika ho tsapantsika raha olona olon'Andriamanitra manahoana? Olon'Andriamanitra manahoana? Olon'Andriamanitra manahoana no karakaraina? Mila antsika mahatsapa tsara ny tenin'Andriamanitra. Raha mbola afaka miasa ny mpanompon'Andriamanitra anankiray dia miasa. Dia miasa, dia mamelona ihany koa ny amin'ny asan'Andriamanitra. Fa raha tsy afaka ny anankiray dia ny Tompo no mamehy lalana afahany miaina amin'ny asan'Andriamanitra. Ry havana tia antsika ny Tompo ary miantso antsika Izy hibebaka eo anatrehany. Ao amin'ny boky Matio toko fahadimy amby 20 no manambara ny amin'i Jesosy niteny an'ilay hoe izay manambara ny amin'ny hoe tokony mamehy ny mahantra izany isika, ny amin'ny madinika indrindra. Izay no tian'ny Tompo omena fa tsy ny olona efa manana. Matio toko fahadimy amby 20, aoka ianao ny hamaky ny teny a, ao amin'ny andininy faha 31 ka hatramin'ny farany. Manambara ny amin'ny rehefa ho avy Jesosy. Manomboka eo amin'ny andininy faha 35 dia manambara momba ny amin'ny hoe, hoy ny Tompo no niteny eto nanao ny fanoharana, hoy ny Tompo eto hoe, fa amin'ny anaran'i Jesosy vakiko ny teny, fa noana aho dia nomenareo hanina, nangetaheta aho dia nampisotroinareo. Nivahiny aho dia nampitranoinareo, tsy nanan-kitafy aho dia nampikanjoinareo, narary aho dia notsaboinareo, tao an-tranomaizina aho dia novangianareo. Ary hamaly azy ny marina dia teny hoe, Tompoko, oviana no hitanay noana ianao ka nomenay hanina, na nangetaheta ka nampisotroinay? Ary oviana no hitanay nivahiny ianao ka nampiantranoinay, na tsy nanan-kitafy ka nampiakanjoinay? Oviana koa no hitanay narary ianao, na tao an-tranomaizina ka novangianay? Dia hamaly ny mpanjaka, ny Tompo izany no mamaly eto, ka hiteny aminy hoe, Lazaiko aminareo marina tokoa, araka izay efa nataonareo tamin'ny iray amin'ireto rahalahiko kely indrindra ireto no nataonareo tamiko. Amen, izay ilay izy. Ny amin'ny kely indrindra, ny olona kely indrindra, dia ny Tompo izany manambara fa tony efa nanao izany tamin'ny Tompo isika izany. Ry havana, andohalika isika hivavaka. Enga anie ka tena ahafoy, ahafoy ny momba antsika manontolo isika ary ahafoy ihany koa ny olona rehetra fa ny Tompo anie no aoka ho alohantsika amin'ny fiainantsika. Aoka Izy irery ihany no tena ho aloha amin'ny fiainantsika. Satria raha ohatra ka alefantsika aloha alohan'ny Tompo ny olona dia aoka ho fantatsika tsara fa ny Tompo dia tsy afaka mihitsy Jesosy hamindra fo amintsika. Tsy afaka Izy hamindra fo amintsika, mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra dia tiany isika hametraka Azy eo aloha indrindra. Hametraka ny Tompo aloha indrindra amin'ny fiainantsika. Aoka Jesosy aloha amin'ny fiainanao. Aoka Jesosy aloha amin'ny fiainanao. Ry havana, mila ny Tompo aloha amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Zay isika vao ho tafiditra lanitra. Zay isika vao ho tafiditra lanitra. Raha ohatra ka ny ray aman-drenintsika, izay ho an'izay mbola manana ray aman-dreny, raha ny mpiray tampo amintsika, na ny zanaka antsika, ny vadintsika, n'iza n'iza io nataontsika aloha indrindra ny fiainantsika, dia aoka ho tsapantsika fa ny Tompo dia tsy hankasitraka an'izany. Ry havana andohalika isika hivavaka, hivavaka satria ny Tompo, Izy ilay Andriamanitra lehibe indrindra, Izy ilay tsara indrindra, ka aoka isika handohalika izay afaka mandohalika eo anatrehan'i Jesosy, hibebaka eo anatrehany. Raha ohatra ka ny olona foana no nalefanao aloha tamin'ny fiainanao, fa ny Tompo ao aoriana, dia aoka manomboka izao hibebaka ianao, hangataka amin'ny Tompo famindram-po mba hamelany anao. Eto amin'ny Tompo ny momba anao, eto amin'ny Tompo ny momba anao, mangataha ny famindram-pony hamindrany fo amintsika tsirairay avy. Andohalika isika Tompoko. Hibebaka isika. Hangataka ny famindram-pon'i Jesosy isika mba hamelany antsika. Hibebaka isika Tompoko. Jesosy malala ô, misaotra Anao Jesosy noho ny fitiavanao sy ny famindramponao Jesosy, ny amin'ny teny Tompo ze tonga taminay anio. Misaotra Jesosy a, satria mbola mamindra fo aminay Ianao, mbola miteny aminay Ianao Jesosy amin'izao andro alina izao. Jesosy ô, efa hifarana ny taona Jesosy. Efa hifarana ity taona 2024 ity Jesosy ô. Tompo malala ô. Tsisy tsony ny fotoana Jesosy. Tsisy tsony ny fotoana Tompo ô. Jesosy ô. Mihazakazaka Jesosy ny tany aman-danitra. Mihazakazaka Jesosy ny andro sy ny volana. Mihazakazaka Tompo ô, ka mangataka ny famindram-ponao izahay. Mangataka ny famelana avy aminao Jesosy ô. Ho any amin'iza moa izahay Tompo? Ho any amin'iza moa izahay Jesosy malala ô, raha tsy ho any aminao irery ihany. Jesosy ô, henonay ny teninao teo tonga taminay. Fa ho avy ianao hoy ianao, tonga dia tianao hoy ianao Jesosy o. Tsy hitondra fiadanana fa sabatra Jesosy. Ampifandrafy Jesosy o. Miseho tokoa izany ankehitriny Jesosy. Tompo malala o, Tsy mifankatia intsony ny olona, mifankahala Jesosy. Tompo malala o, zava-doza no miseho Jesosy o, zava-doza no miseho. Mifankahala Jesosy, mifanenjika, fialonana Jesosy o, fandrafiana Jesosy o. Tompo malala teny ratsy maro samihafa. Mamindrà fo aminay Jesosy. Mamelà ny helokay Jesosy o. Feno fitiavan-tena Jesosy ny tany. Oh Seigneur. Mamelà anay Ianao Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy o. Amboary izay. Amboary izay Jesosy o. Mba tsy ho ringana, mba tsy ho ringana ety ambon'ity tany ity. Tompo malala o. Ianao ilay masina sy mahery. Ianao ilay tsara indrindra Jesosy o. Ka mamindrà fo aminay. Mamelà ny heloko Jesosy. Mamelà ny heloko Jesosy mibebaha ianao. Mangataha amin'ny Tompo mba hamelany ny heloka anao. Jesosy o. Mifona aminao aho Jesosy. Ny amin'ny tsy famendrehako rehetra Jesosy. Mamela ahy Tompo malala o. Ny amin'ny fisainako rehetra. Diovy ny fisainanay Jesosy malala mba hadio. Mba hadio Jesosy o. Mba tsy hiahy izao fiainana izao. Izao fiainana mandalo izao Jesosy o. Zava-poana izay. Zava-poana izay Tompo malala o. Tsy mendrika akory Jesosy o na dia hiantso anaranao ara. Na dia hiantso anaranao ara Jesosy tsy mendrika akory izay Tompo malala o. Ho any amin'iza moa izay. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny fisainanay maloto. Jesosy malala o. Mamindrà fo aminay. Ifonako aminao koa Jesosy o. Ifonako aminao Tompo o. Raha nandefa foana Jesosy teo aloha, ny ankohonako, ny ray aman-dreniko, ny mpiray-tampo amiko, noho Ianao Jesosy. Ifonako aminao izany Jesosy, ibebahako aminao izany Jesosy anio. Mibebaka aminao aho Jesosy o, raha nandefa foana Jesosy ny ray aman-dreniko, ny mpiray-tampo amiko, ny nièce, ny neveu, Jesosy o, reo olona tiako rehetra Jesosy o, nataoko teo alohanao Jesosy teo aloha ka mifona aminao aho Jesosy. Mifona aminao aho Tompo satria Jesosy o mazava ny teninao Jesosy. Mazava ny teninao Tompo o, manambara fa raha misy tia olona mihoatra noho ny fitiavana anao Jesosy, Jesosy o, dia tsy mendrika ho anao. Oh Seigneur, mifona aminao aho Jesosy. Mamelà ahy Jesosy. Mamelà ahy Tompo ô, tamin'ny toetrako rehetra Jesosy teo aloha. Ifonako amin'izany Jesosy malala ô. Eny Jesosy. Tamin'ny fotoana laniko foana Jesosy ô, laniko Tompo amin'ny resabe Jesosy ô, ny amin'ny zavatra maro samihafa Tompo ô, miaraka amin'ireo fianakaviako ireo ankohonako koa Jesosy, mifona aho Jesosy ô, ity aho Tompo hanompo Anao Jesosy malala ô hatramin'ny farany. Tompo malala ô, mamindrà fo amiko Ianao. Mamindrà fo amiko Ianao Jesosy malala ô, Ianao Tompo no lohany amin'ny fiainako. Na ny tenako ara Jesosy ao arinako, ao arina Jesosy ô, fa Ianao Jesosy ô no lohany amin'ny fiainako. Eny Tompo malala ô, ok Ianao Jesosy ô, hisandratra amin'ny fiainako Jesosy. Raiso ny fifonako Jesosy. Raiso ny fifonanay Jesosy izay rehetra mifona Tompo ô, nahatsapa an'izany Jesosy. Nahatsapa Tompo ô, fa tsy maintsy Ianao no alefa aloha. Eny Tompo ô, mba ho mendrika Anao izay Jesosy malala ô. Diovy ny fisainanay mba tsy ho variana amin'izao tontolo izao. Diovy ny fisainako Jesosy amin'ny rànao. Sasao amin'ny rànao aho Jesosy. Sasao amin'ny rànao aho Jesosy. Diovy amin'ny rànao aho Tompo malala ô. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy ô. Sasao amin'ny rànao aho Jesosy. Diovy amin'ny rànao koa Jesosy ny masoko mba hijery hahitsy mandrakariva ho Anao. Mba ho mendrika ho Anao Jesosy ô. Mba hadio Jesosy eo anatrehanao ny fijeriko Jesosy. Diovy ny masonay tsirairay avy Jesosy ô, izay mibebaka aminao Jesosy ô. Mba hijery Jesosy a. Hijery Anao irery ihany. Enao ihany Tompo no tokony ho jerenay dia ny hatongavanay any an-danitra Jesosy ô. Tsy Andriamanitra masina Ianao, Andriamanitra tsy tia loto Ianao, Andriamanitra marina Ianao Jesosy ô, ary tsisy toa Anao. Tsisy toa Anao Jesosy ô. Diovy ny fijerinay mba tsy hijery zavatry ny tany fa hibanjina ilay hazo fijalianao. Hibanjina any an-danitra Jesosy o, mba hisaina amin'ny ara-panahy Jesosy fa ialana Tompo ny saina amin'ny nofo. Diovy Jesosy ny masom-pananay. Diovy Tompo o izahay. Sasao ny masoko Tompo amin'ny ranao. Sasao ny masoko amin'ny ranao Jesosy. Tompo malala o. Diovy koa Jesosy ny sofiko amin'ny ranao. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Aoka hanafaka Tompo ny loto rehetra anatin'ny sofiko. Ranao Jesosy o. Aoka hanadio ahy. Anadio ahy Jesosy o. Amin'ny ranao soa. Ranao soa Jesosy diovy ny sofiko. Diovy ny sofiko Tompo. Izay norenesin'ny sofiko. Zavatra tsy mendrika anatin'ny sofiko. Diovy ny sofiko amin'ny ranao Jesosy. Diovy ny sofiko amin'ny ranao Jesosy o. Mba tsy ho hisy fitaka Jesosy o. Mba tsy harere zava-doza Tompo o. Diovy ny sofiko Jesosy malala o. Tompo malala o. Entiko aminao ny vavako. Ny vavako Jesosy o. Diovy ny vavako amin'ny ranao soa. Diovy ny lelako amin'ny ranao soa Jesosy malala o. Mba hiteny soa mandrakariva. Mba Teny Anao mandrakariva Tompo satria Anao Tompo nahafoy ny ainao nahafoy ny ainao Anao Jesosy malala ô ka tokony hahafoy koa Tompo ny aiko hanambara Anao foana Jesosy ô mandrapatapitry ny fofonaiko oui Seigneur Jesosy hanambara Anao foana aho hanao ny asanao aho Jesosy ô ka diovy ny vavako Jesosy ô diovy ny vavako Diovy ny varavaran'ny molotro Jesosy malala o, asio fiambenana, asio fiambenana Jesosy o, tahaka ny tenin'i Davida mpanomponao, diovy ny varavaran'ny molotro Jesosy mba hadio anatrehanao. Sasao amin'ny ranao ny molotro Jesosy. Sasao amin'ny ranao ny molotro Jesosy o. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy mba hadio. Mba hadio hangatsakatsaka Jesosy o. Tompo malala o, Enao no mpanadio sy mpanafaka. Enao no mpanadio sy mpanafaka Jesosy o. Aoka ny ranao Jesosy hanadio ny vavako. Anadio ny vavako, anadio ny lelako, ny ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy o, aoka anadio ny lelako, anadio ny lelako Jesosy o. Ny teny rehetra tsy mendrika navoakan'ny vavako, teny rehetra navoakan'ny lelako Tompo tsy mendrika dia diovy amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy o. Tompo malala ô ny zavatra nohaniko nampidiriko tamin'ny vavako tsy mendrika Tompo dia dioviko amin'ny ranao Jesosy dorako amin'ny ranao Jesosy Tompo malala ô diovy amin'ny ranao ny tanako izay noraisin'ny tanako diovy amin'ny ranao ny tongotro izay na izay nikasihan'ny tongotro Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ok ianao handoro Jesosy o ny asan'ny fahavalo rehetra izay voakasiky ny tanako, izay voakasiky ny tongotro, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao Jesosy, Tompo malala o, ny ranao no aoka Jesosy o, andrakotra anay zanakao tsirairay avy, rakofy amin'ny ranao aho Jesosy, ny lohako hatramin'ny faladiako, ny lohako hatramin'ny faladiako Jesosy o, rakofy amin'ny ranao aho, rakofy amin'ny ranao aho Jesosy o, Tompo malala o, sotroko ny ranao, sotroko ny ranao Jesosy, andoro Jesosy o, loharanon-karetina rehetra izay mitady ny foromporona dia dorako amin'ny rano Jesosy, dorako amin'ny rano Jesosy, ny areti-mandringana rehetra, loharanon-karetina rehetra dia tsy ambinina amin'ny tenako izany, dorako amin'ny rano Jesosy, dorako amin'ny rano Jesosy, Oka Tompo ny ranao handoro sy anao rehetra anatin'ny tenako Jesosy malala o. Oka ianao Tompo hanadio Jesosy ny ankohonanao tsirairay avy, zanakao tsirairay avy Jesosy diovy amin'ny ranao izay mibebaka aminao, izay mibebaka aminao isam-batan'olona Jesosy o. Oka ianao Tompo hanadio amin'ny ranao soa, ny ranao soa, ny zanakao eran-tany Jesosy o, izay manatona anao, izay mibebaka aminao Diovy Jesosy o! Diovy Jesosy amin'ny ranao satria ny ranao Tompo no afaka manadio anay amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy afaka manadio anay Jesosy. Tompo malala o sasao amin'ny ranao izay. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy malala o, mba ho mendrika eo anatrehanao. Tompo malala o, mibebaka o Jesosy, mibebaka o Jesosy o zanakao tsirairay avy eran-tany. Jesosy o. Ho entiko anatrehanao Jesosy izy ireny. Tompo malala o, ao ny reraka Jesosy. Mivavaka ho an'izay reraka ara-panahy Tompo. Ok ianao Jesosy ampahery Jesosy ny zanakao eran-tany Jesosy. N'aiza n'aiza Tompo misy an'izy ireny Jesosy o. Ok ianao ampahery Jesosy o, zanakao eran-tany Jesosy o. Tompo malala o, tafio ny hery ny faherezanao, tafio ny hery ny faherezanao, ok ianao Tompo amany olana, olany tsirairay avy Jesosy o, maro ny mijaly Jesosy o, mivavaka ho an'izy ireny Tompo malala o, mivavaka o Tompo an zanakao eran-tany rehetra Jesosy malala o, ok ianao hiditra an-tsehatra Jesosy o, amany olana, amany zava-tsarotra Tompo o, izay dalovan'ny fiainan'izy ireo Tompo o. Jesosy malala o! Apetrako aminao koa Tompo ireo izay mbola tsy manana Anao. Ok Ianao Tompo hikasika an'izy ireny, hitaona an'izy ireny Tompo malala o ho eo Aminao. Satria Ianao no Andriamanitra Jesosy. Ianao no Andriamanitra. Ho avy Ianao Jesosy. Ho avy Ianao Tompo. Aka izay efa niomana ihany. Aka izay efa niomana ihany Jesosy o. Ka mitondra am-bavaka o Jesosy o. An'ireo izay mbola tsy mahafantatra Anao. Tompo malala o, ok Ianao Jesosy o, amea lalana, amea lalana Jesosy o, mba ahafahan'izy ireo mahafantatra Anao Jesosy o, ok Ianao haniraka mpanompo Jesosy o, n'aiza n'aiza Jesosy o, no misy Tompo ny olona izay mbola tsy mahafantatra Anao Jesosy. Ok Ianao Jesosy o, haniraka mpanompo izay efa nomaninao Tompo o, andeha Jesosy o, hamangy an'izy ireo, hamangy izy ireo hanambara Anao Jesosy malala o, Ianao no Andriamanitra miracle, Andriamanitra miracle Jesosy malala o, ka kasiho Jesosy o, ny mpanompo izay irahinao Tompo o, andeha any amin'ny toerana izay tsy tratra ny teninao Jesosy, izay mbola tsy mahafantatra Anao Jesosy malala o. Mitondra am-bavaka koa Jesosy an'ireo olona anatin'ny persecution, ireo kristianina mijaly eran-tany Tompo malala ô, mamindrà fo amin'izy ireny ô Jesosy malala ô, kasiho Jesosy ô, avoty Jesosy ô, afaho Jesosy ô, Tompo malala ô, eo koa Tompo ireo zaza amam-behivavy izay mpigadrana Tompo malala ô, izay mijaly Tompo ô, eo koa Tompo ireo olona na lehilahy Tompo ô, izay migadra nefa Tompo anatin'ny fahamarinana Tompo ô, nidiran'izy ireo tany Jesosy ô. Ok ianao Tompo hanafaka Jesosy ô, hanafaka Tompo ireo olona Jesosy ô, izay vao condamné nefa Jesosy tsy nanao ratsy akory Jesosy malala ô, Ianao no mpitsara marina, Ianao no mpamonjy Jesosy ô, ok ianao Tompo hanafaka an'izy ireny Jesosy ô, amin'ny toerana izay ijalian'izy ireny Jesosy ô, mangataka aminao Jesosy ô, mangataka aminao Tompo malala mamindrà fo, Mamindrà fo Jesosy o. Mamindrà fo Jesosy amin'ny zanak'olombelona. Jesosy malala o. Tondram-bavaka o Jesosy. Ny amin'izao taona hifarana izao Jesosy o. Ok Ianao Tompo no hitantana anay tsirairay avy Jesosy. Mba hifoha tokoa izay. Andray ny taona 2025 Jesosy o zava-doza niseho Tompo fa nampahafantatra Ianao. Ka mangataka aminao Tompo ampitafy hery Jesosy ny zanakao tsirairay avy eran-tany zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy tafio ny herinao izay tafio ny herinao izay Tompo mba fenoy ny Fanahy Masinao Fanahy Masina mangataka anao Fanahy Masina fenoy anao izay fenoy anao izay Fanahy Masina Oh Fanahy Masina mila fafino avy aminao aho fenoy anao aho Fanahy Masina fenoy anao Fanahy Masina mila anao fatratra aho mila anao fatratra aho Fanahy Masina o ilay Fanahin'ny Ray Fanahin'ny Ray, Fanahy tsara indrindra, Ianao ilay Fanahin'Andriamanitra, Fanahy fiton'Andriamanitra velona. Eny, Fanahy Masina o, fenoy Anao aho. Fenoy Anao izay eran-tany, Fanahy Masina o, mila Anao fatratra. Mila Anao fatratra Jesosy o. Oh, Ianao Tompo o, ameno anay. Ameno anay, ameno anay Tompo ny Fanahy Masinao. Mila Anao izay Jesosy o. Ok Ianao Tompo hanasitrana izay marary rehetra Jesosy o, avy amin'ny alalan'ny Fanahy Masinao, ny Fanahy Masinao, Fanahy fanasitranana, ok Ianao hanasitrana, hanasitrana ny douleur rehetra amin'ny zanakao izay tsy salama na iza na iza izany, ok Ianao hanasitrana douleur rehetra amin'ny zanakao izay tsy salama, ok Ianao hametraka ny tananao amin'ny douleur any amin'ny tenanao ka minoa fotsiny ihany, minoa fotsiny dia mitenena ianao, mitenena ianao amin'i Jesosy, Jesosy sitrano aho Jesosy amin'ny alalan'ny Fanahy Masinao, fa ny Tompo dia mpanasitrana, aoka ianao ho sitrana, Lalana Josefa Nazareta. Jesosy Tompo malala sitrano Jesosy ny zanakao tsirairay avy izay mangataka fanasitranana avy aminao Jesosy malala anao dokotera mpanasitrana mpanafaka mpanavao Jesosy malala o misaotra anao izay Misaotra anao Jesosy. Misaotra ny amin'ny fotoam-bavaka teto anio Jesosy zao alina izao. Tano fa tsy mahatana anao izay. Tafio ny herinao. Ampaherezo, amboary Jesosy o, mba ho mendrika ho anao. Anao irery ihany hidera sy ny anjara ny voninahitra Jesosy o. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Misaotra Jesosy o. Aleloia, aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, izay ny fotoanantsika anio an, dia samia mahery daholo tompoko an, dia mijoroa hatrany, mijoroa hatrany, mahereza mivavaka fa ho avy Jesosy. Ny Tompo anie homba antsika tsirairay avy an, dia raha mbola misy ny fotoana dia mbola mbola mihaona eto any isika amin'ny manaraka indray. Dia tahin'ny Tompo daholo ô. Aleloia. Amen. Veloma tompoko.